Karakory aby antsika jiaby magnaraka amin'ny Facebook eto? Mbala namanao Thierry Titan zegny ty manafinao hagnazava raha aminao niany sa karakory? Antsika hagnazava raha mahakasika an'ilay hely zegny tamin'ny lay nitsaboeko edy e, lay nitsaboiko zegny entiko magnampy anao eto zegny sao fo mba ahay malakilaky ohatry nataoko zegny anao. Andra somary mahiziky hoe aligny andra io fa anao courage fo anao noho ny fagnampiako anao zegny hagnanaovako vidéo ty fôtony anao zao ty mizaha za agnatin'ny Facebook ato fa za zegny tsy manao connexion an-tragno fa noho ny fitiavako anao zegny amboarako vidéo ty alefako aminao ary zahavanao zao ty zegny ke karaha zay zegny izy anao zegny tsy mila critique raha marobe fa fagnampiako anao eto fo zegny zahavanao zegny. Tsy mahazo onogno ma za zay zegny mba tsy nahay niteny anglais za taloha, tamin'ny taloha za mba tsy nahay niteny anglais, fa io zegny raha tsaboiko nandritra ny fotoana nialako tam-pandrifiana ndraiky za avy ta Tamatave zegny, nisy fotoana zegny za niasa sécurité zegny, nagnano sécurité tamin'ny Forex, ke tamin'ny fotoana za nagnano sécurité iny zegny. Tsy mandry miala spécial nuit zegny za tamin'ny fotoana iny, tamin'ny fotoana za nagnano spécial nuit iny zegny mba nagniry za mba te hiala amina asa sécurité, de mba te hiakatra asa tsaratsara ndraiky zegny, ndraiky jusque za zao ty zegny asa tsapako amizao ty zegny magnano marketing d'affiliation, marketing d'affiliation zegny lasa miaraka amy vidéo ty ambadimbadika ato igny zahavanao izy hoe ino zegny le marketing d'affiliation zegny. Misy olo efa ni-coacher-ko zegny mazava izy aminao tsao fô mbola tsy hitanao zegny, zay zegny tsapako amizao, de ilaigna be zegny anglais io, ary zay zegny tsara fantratranao raha ohatra ka anao zegny ande hianatra anglais zegny, ino zegny le raison antony zegny mahatonga anao ande hianatra izy zegny, zay zegny tsara ho fantatranao hoe ino antony ahatonga anao ande hianatra, misy programme namboariko ao. Izy ka te-hitriky lalindalina aminjegny anao, misy programme namboariko magnazava raha zegny antsipiriany aminao. Misy olo zegny te handeha hagnano guide, misy olo zegny te handeha hiasa amy société maventy, fa ninahy zegny tegna tsaratsara fiaignananahy ndraiky tsaratsara kokoa zegny za miasa avy an-tragno magnano affiliation de mahazo vôla zegny, zay zay tsapako amizao ty zegny, ankoatran'izay mitondra tikitiky zegny, ke rehefa mianatra anglais zegny anao. Tsara zegny ny fitsaboana anao izy mitory, azonao? Zay no ataoko volagno tsy raha magnino be fa tandremo fo anao, zay zegny nantsôvy antsôvigny amy teny anglais, tonga de efa alefa zegny bout de papier ndraiky stylo, izy koa efa misy olo magnazava raha karaha ty, tsy efa mianatra antsika eto fa mila koragna hely, koragna anaovantsika izy, afaka mangala vocabulaire zegny anao. Zay zegny no atao hoe consistency, consistency, zay lakile amina fiainana, fitohizagna mitsabo raha araiky, tsy raha hoe magnano tendambo, iny ihany anao zao ty mafanafana aigny hely tay anglais, mijanogno ndraiky anao avy eo après un mois, tsy karaha zay atao mianatra izy, fa atao mianatra izy zegny consistency, that's the key, key zegny lakile. Consistency zegny fitohizana, consistency is the key, soraty amy riban-tragnonao ao boka hoe consistency is the key, lakileny zegny ny fitohizagna zegny, zay fô zegny nitsaboko tamy fotoana igny, niezaka zegny za namompogno vocabulaire, mamompogno vocabulaire ao a, donc zegny Zegny koa zegny raha manjary ataonao amizao ty, rehefa mamompogno vocabulaire zegny anao, aza magnano erreur ohatran'ny tsaboiko e, satria rehefa mianatra, mianatra à partir ny erreur ny tsaboin'olo, zay zegny tsy mahamegnatra za zao ty magnazava zegny aminao, erreur ny tsaboko zegny lera hitako anoratako vocabulaire fô, amy fotoana za mila vocabulaire igny zegny ahadignako aiza tany misy vocabulaire igny. Satria mbola tsy mi-colle agnatiny, ny tegna important zegny izy coller-nao agnaty ato, karakôry atao mi-coller izy ato, atao mi-coller izy ato zegny ampiasaigna malakilaky zegny, ohatra hoe le novolaniko teo zegny consistency, miezaka zegny anao mamôrogno phrase amina consistency, key, la clé zegny, miezaka zegny anao mamôrogno phrase aroa na telo amin'ny mot key, la clé zegny, key. Amoronanao phrase zegny izy igny de ampiasainao malakilaky zegny misy izy tsy adignanao, plus que anao mampiasa izy tsy adignanao. Farany zegny aleo taperintsika fa. Magnaraka antsika magnano le lavalava. Farany zegny mahatonga anao mahay malaky zegny mampianatra olo. De ny tsaboiko edy mampianatra olo, ohatra anao zao ty avy mizaha video ty, mampianatra olo hafa ambadikinao ao zegny anao, ôhatra hoe dikan'ny consistency zay zegny fitohizana mitsabo raha raiky, dikan'ny key zegny zegny lakile na izay fôgna azavainao aminazy, izy kôfa ôlo 10, 20, 100 agnazavanao izy igny, commence raha igny aveo tsy adignanao lasa automatique zegny anao mahay izy, zay zegny torohevitritsika niany, izy ka mbola mila video zegny anao amy magnaraka izy ho volagniko igny chaine youtube zegny ambelako miaraka amin'ny lien ty, affiliate marketing tsaboiko zay zegny ambelako miaraka amin'ny lien ty zegny ôlo agnazava izy aminao koa zegny ôlo efa nampianariko, aveo zegny misy lien maromaro zegny ambelako miaraka amin'ny video ty, na anao zao tsy mbola vao hanomboka hianatra anglais na koa hoe efa mahay zegny anao, zahava ao zegny mety aminao fa hagnampy anao bebe kokoa zegny i lien aby io zegny, mbala namanao Thierry Titan zegny ty, amy magnaraka ndraiky koa zegny antsika magnano video mazavazava fa courage fo anao, lay tany misy za zegny ampiako fo anao na matsagna na maizina, fa izy antsika bye bye.